Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Tsarovy, misy toetra tsara ho fantatra. Soloina ny zavatra nindramina raha simba. Araka ny voasoratra ao amin'ny Eksodosy toko faha-22 andininy faha-13, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary raha misy olona mindran-javatra amin'ny namany, ka simba na maty izany, nefa tsy mba teo amin'ny tompon-javatra, dia hanonitra tokoa izy. Rehefa samy ao amin'i Kristy dia afaka mifampindram-bola fa tsy misy zanany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Eksodosy toko faha-22, andininy faha-24 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary raha mampisamy-bola ny oloko izay malahelo eo aminao ianao, dia tsy ho toy ny mpampanàna vola aminy fa tsy hampandoa zana-bola azy ianao. Aleo mifampitsinjo raha mbola azo atao e! Mivavaka isika. Ray ô! Misaotra Anao mampahatsiahy ireo toetra tokony hifampitondranay olonao. Ary ampio izahay hanatanteraka izany. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!